Mety zany na de koa mety mandeha. hivadika hoe natokony fitondrana no mety hitodika daholo akaty amin'ny arema satria raha malala ny amin'izao fotoana izao na vokatra io izao fotsiny hoe ry zareo samy zareo tao ny firiny samy te hilatsaka raha raisiko fohatra any amin'ny kahany tany amin'ny sixième zatsy nonarina fa nisy olona lehibe anankiray ny naniry hilatsaka amin'ny anarany tokony fitondrana e fa tsy tafiditra izy a dia nandeha izy andeha mpandao tao anatin'ilay izy dia izany hoe nary zareo samy zareo ara zany a aiza marina moa ilay tena fotokevitra ary zay iny ataoko hoe lazaiko mazava eto a izaho matohatsy ny olona eny an-dalana hoe monsieur le ministre dia hoy zaho miteny aniny hoe ma loyauté envers le président satria tsy ho antsony olona ministra mihitsy ary tsy napetraka izy filoha président raha misy diso de mba tsy ho presidentrasola marina de marina daholo izy okrolama makasitraka ny fanontanian'ny olona de fananiny ny teknisianna no lasa amzany sao de efa tisy filery anao ty tsara fipetraka le fanontaniana ary angamba ny amaliako azy de hoe araky ny fahalalan'ny maro anahko a dia nampianatra tamin'ny oniversité tany ivelany a taloha ny zavatra ampianariko ny olona ny ivelany a de nyresaka harena kibony tany teknika rehetra fikakarana ny harena kibony tany nampianatra vazaha zany a maître de conférence ny université anakiroa tany france a de mampianatra vazaha itra ny areny teknika renaky bontaly de ohatra madagasikara de zany hoe rehefa vita ny fianarana le vazaha de ihona ny ataony tonga ty madagasikara izy mitrandraka ny arenaky bontany zay le teknisianna arak'izay a natao anompo satria io nandraisanao karama de izy aho hoe sao de tonga ny fotoana hitodiana amin'ny teknisianna rehetra mba handraisana andraikitra amin'ny firenena arak'izany ny vaovao taotsika hoe fampidirana ihany zay presandena solo fa rehefa tena njery zany zay le fanapahana ny vaoka fiainanivina sioni satria sioni moa zany namarana ny listra ofisialy rehefa vita reo taotsika hoe fitsarana teny amin'ny fitsarana avy mbalalam-panao rena de presandena solo kandida solombavam-bahoaka natolotry ny antoko politika arema ao amin'ny boriborotany fahaenina de tamin'le atsapoka maly de hitako mihitsy ireo ataontsika tompona andraikitra voalohany ao anatin'izany antoko zany raha tsy laza afa-tsy ny secrétaire national raha mato anikiratsiraka sy ny professeur Ange Andrenarisoa zany a dia ohatra ny somary fakakana fotsiny aloha zany a zay ozinyleay vy efa tena volavola atao anatiny ity entre guillemet ozy izy le olonanna izy atokony raha zany ity no le atoko isan'ny nitranainy eto madagasikara de ny arema i presandena solo nanomboko ny arema avy iny ny côté anao sa ianao mihitsy volavolany atao anatinysa inona ny zavanitranga i presandena solo araky nyteneniko teo tany am-boalohany tena de teknisianna zato isanjato fa rehefa mandinika ianao ina moa ny atao hoe politika ny politika ane a dia fomba anankiray entina mampandroso ny fiarahamonina e izany hoe raha teknisianna marina ianao a de tokony atsapa hoe inona zany raha avadika politika izavatretriretinao teknika ampandrosoana nfirenena io a dia afaka misafidy ianao av eo hoe iza no mifanaraka amin'iny vision anao iny ka raha itenao izy no ny côty ao anatin'la izy a angamba tsy asiako resaka hoe ny côty raha ny côty de hoe mety mifampikôty satria mitovy la izy ohatra raha izaraiko amin'izay fotsiny a ny tenako araky fantatrareo noho ny voy atry ny ela ny fametrahana ny fond souverain amin'ny sehatra renaky ibony tany ny fonce fourin de vola anankiray mipetraka afahana mampandroso ny faritra de tao anatin'izay nefa azadino fa izy ray aman-dreny be amiraly tamin'izany fotoana izany no nametraka ny ataontsika hoe banky ny tatsapamokatra BTM banky fampandrosoana ny varotra BFV BNI banky nationaln' industrie zany hoe politika ny arema ozenao hoe politika andrazana tamin'izany fotoany zany ny hoe ampandroso ny faritra tsirairay avy a ampandroso ny tatsaha ampandroso ny mpivarotra ampandroso andreo industrie izany hoe zay anisany nampitovy hevitra anay satria iaho hoe ao anatin'ny programma anazy ka rehefa dinihana alaina vy alaina vana dia hita hoe nitovy ka isaorana ko etona ny antoko arema isaorako manokana reo olona nlazainao teo raha aman-dreny nitarika ny arema ankehitriny satria nanome fahatokisana tokoa nanolotra an'izany hoe ndaoary hitarika isolotena azy ireo amboriborotany fahenina ee presandena sola tsy zany matsy satria betsaka ny resaka mandeha manao karazana ataontsika hoe bilan le legislatura farany teo ny olom-pirenena zany de hoe betsaka ny zavatra tao anatiny samy manano fomba nylesaha indrindra fa reo zavatra nitranga tao anatin'ny roa taona stapany farany teo nivon'io anteny mira-pirenena io reny moa zany hatramin'ny filohany ary a niongana de osasany ah le mandeha amin'ny anarana vovona na mandeha ao anatin'ny atoko politika ohatrany manahirana valeo mihitsy rahanga be dehibe ny indépendant tsy miakina nyrotsaka ao anatin'n'ity fifidianany ity ka zay ny ataoko hoe
tsy nandeha tany azany lalazany anao satria ndreo mba tsy voafefe mandro zany fa mba malalaka tsara hoe hoany amin'izany ihany zany dia aleo mirotsaka amin'ny alalany tsy ary zay foana ny abetiteny ianao avy amin'ireo kandida le mirotsaka amin'ny anarany tsy miaka anreo oka ho tadidintsika fa nisy resaka nipetraka aniny hoe 20 million d'ariary ny vola ilaina caution raha ilatsaka depute ianao e izany hoe ny olona indépendant manana 20 million d'ariary zany a no afaka ilatsaka za lotsoriko teknisianna tsy nanana 20 million d'ariary e ary zay ny anisany ao anatiny fifampiresahanao amin'ny antoko satria ny antoko no mandray an-tanana nyfanampinanao ao anatin'izay nyfanampinanao amin'ny écotion fa mazava ho azy ao anaty demarche zay koa misy hoe mbola tsy tafavoaka ny parti ve le izy a de ianao mety hoe miezaka ny amanokana zao de zay e miezaka ny saorana nyrehetrarehetra naafaka nanampy aloha satria nisy olana kely tamin'ny fotoanany a fa avy eo nefa mazava ho azy fanarahana amin'ny parti ihany iny izany hoe zay zany amiko fandiniako azy hoe mirotsaka indépendant ianao a zay aloha critère voalohany critère faharoa de ny resaka politika mihitsy ny fireneny ty a reo indépendant reo rehefa tafiditra ao anatin'ny assemblé a de mazava ho azy tsy maintsy hijery hoe inona moa zany no hevitra hoentiko ato satria zadiny fa andinika lalàna ametraka lalàna ka raha lalàna hoentinao rery a sarotsarotra ihany ny andresy lahatra olona fa raha lalàna hoentinao amin'ny anaran'ny antoko a azadino fa ny antoko araka ny tenenao tao ny antoko arema iza montsy tao anatin'ny arema isika rehetra raha tsy todika any amin'ny 6e arrondissement ako ataoko angamba fa manana fianakaviana arema daholo mieno eto ny mpiaino eto hoe ah zay arema taloha ao anatin'la izy efa hitako ohatra ny firitianao la izy ao anatin' zany anao zany plis ndrena sotro fa miresaka mbo manariny ianao zany de ray amin'ireo boribory tany mandrafitra an'Antananarivo renivohitra ary miavaka kely satria mbo manarina de azo lazaina misy hoe tantsady isan'ny maromaro ihany ao misy velaratany famokaranao misy fiompinao miavaka kely mbo manarina akeo ami'ny lafiny ataontsika hoe lafiny arakolotsaina arakolotoraly zany satria ny mbola mitazona fomba hafa mihitsy a zany mbo manarina zany le safidy an'le boribory tany io zany zao mba tiako anontaninanao e satria ianao nisy fotoana taloha mba hitatra any hoe ianao isan'lehibe tany amin'ny faritra andrefana faratra andrefany madagasikara iny a ihona na tonga an'le hoe ambo manarina ny orotsany raha ny tantaram-piainako a de mizara ataoko hoe mizara telo lehibe tamin'ny mbola kely ahako de lehibe tany amin'ny faritra andrefana tany amazonga zany hoe mandra-pavita ny fahafahana baka tamin'ny 1992 anisan'le niaina an'le any blanche kely tamin'ireny fotoany ireny ny tena lalàny hoe iza daholo ny aradia tamin'izany de rehefa av eo niakatra teto Antananarivo a de nipetraka tao ambomanarina nipetraka tao ambomanarina fianakaviana zanaka ambomanarina nipetraka teny vodivorina politeknika mianatra fa rehefa mody rehefa weekend de ao ny misy ny ray aman-dreny satria raha lahny dadako no tompony sekoly lehibe anankiray ao ambomanarina de tonga foany zany a isakana de zany hoe nahazo tanteraka an'le lazainao teo ny aina tsikelikely an'le le culture le fomba fiainana ambomanarina mihitsy ny tenako a tao anatin'izay mandra-pivoaka ny tena politeknika vita ny politeknika zay lazaka etapa manaraka lasa ndray tany ivelany de nanoy fianarana tany ivelany de rehefa miverina avy any iverany miverina any ambodiady de nanambady zanaka ambodiady izany hoe mbola sixième vokotany ray ao anatin'ny sixième zay zay no natonga anao hoe ny tenako de marina tokoa fa nitapany fiainako tany mazanga fa kosa rehefa tonga saina ny tena apartirany hoe afaka baka zay ianao manomboka miatrika fiainana de ny aina ny kolotsaina ny ambomanarina brisandena solo raha zao tosika hoe fampitona iantsika zao zany zao a itsalandalina kely ao anatin'la izy de hoe ianao zany zao isan'ireo kandida efa tsato mahery a zay faninana ho anitsy mbazasy ny zavatra misy satria ianao moa de teknisianna ambony araka nambara teo amindrehetra fa milafiny arena kibyny tany de resaka côte minier zany fa plus ou moins ohatrany hoe efa boucle zany fisilely izy na de misy any ary recommandation ny ataontsika hoe reo partenaire teknika zany hoe mba misy an'ity misy an'ity ka tsy ohatra ny fahatarana ihany ve hoe ny codinia rehefa mariny zany mak zao nisy mba lasana hoe hitondra proposition de loi zany ianao ty a ho fanatsarana ny tontolo mpiariana indrindra fa ohatrany hoe amin'ny arena kibony tany de nefa le izy ohatrany efa milamindamina reprisetsy aloha hoe sa hoe ana mpandeha ny amaliko azy agnamba de zao aoko teknisianna oy azoko tsara ny fandrafetana lalàna dia misy paramètre maromaro eo le paramètre ianao mitondra le izy fazadiny koa fa misy miparamètre géopolitika ao anatin'izay zavatra zay matoa tonga am'izay dingan'izay tsika am'izao fotoana zao hoe
lany efa mamaraparana azy zareo izay izany contexte géopolitique tsy diratsika lany leny fa ny dirako hoe ny fidirana ao anaty assemblée amiko izany miandry andry zareo izay rehetra tafiditra voalohany ao amin'io national io amin'izao fotoana izao dia hita afaka mieritreritra ihany ny fanatsarana satria azadiny fa tsy ny lalàna neny olana eto Madagasikara e fa ny fampiarana an'le lalàna ary anisany andraikitry nisy olombavam-bahoaka ny manaramaso ny fampiarana ny lalàna ka raha efa lany io lalàna io le lalàna lany a dia efa zay ny lany moa izany ka inonanao azo atao fa ndao jerentsika kosa ny fanampiarana n'io lalàna lany io satria afaka jerena any amle fampiarana any ny resaka fanomezany tombontsoa ny oka isaky ny faritra raisiko ohatra ny volamena efa lany tao anatin'ny PGE programmen gouvernement ary zay ny lany fa nefa 15 tonnes isa taona no enjea ny fanjakana fanontaniana petrako amintsika malagasy rehetra indrindra ny any amin'ny sixième manara miaino manaraka ny fandarana mba fantatritsika ave hoe itsika miaino ireo ve izy amintsika ireo nahazo ingramme amin'izany 15 tonnes zany any tsy hotratra ny olombitsy na olona ray na olona roa na olona telo zay ny idirako amle hoe anisan'le naresy lahatra na ny arema satria ny programme any arema azadiny fa sosialisme modéré izy zany hoe tsy kapitaliste izy a tsy sosialisme tsony izy a fa sosialisme modéré izy zany hoe isanambaratonga isaky ny olona tsirairay avy dia afaka hisitraka ny volamena io ka raha 15 tonnes no enjehana ho izy izy ny fanjakana efa lany lalàna dia zay le zake le fampiarana andao ary enjehantsika hotratrarina daholo mba hisitraka an'io daholo ny malagasy re isanambaratonga zay manao ny azy manokana indépendant manao ny azy zay manao azy mandeha mitambatra manao ny azy fa ampo any rehetra raha le volamena zay ngambany amaliko azy ny arema zany zao efa tena mijery an'le lisitra mivoaka iny a zany tamoany de manana kandida efatra zay zany o zany ny farany teo efatra ianao zany eo ambomanarina de raha tsy diso a ny atiolara misy anankiray a de raha tsy diso a ny fatra tsy motsinana fangadrasy miandro vazo vady miandro vazo ny anakiray efatra eo zany nareo raha ohatra zany jereko amin'le fitipy anatiny eo amin'ny assemblée nationale de tsy ahavita morona akory nareo aloha zany groupe parlementaire arema raha ohatra ka zay moa zany zao ny fanirinareo zany le hoe ho tonga ny atsimba zazy nareo efatra amy rahalahy mianaka ao anatin'izany azakazaka zany de tsy ahavita hoe amotra fa tsy maintsy hiaraka amin'ny hafa zany zao nareo de eo zany le izy hoe io nareo fa voatelitelina ndray ry prezidentena solo de ka tsy ohatra ny tena inonareo zany fa de hoe nareo tratran'le omse ihany arakaraky ny teninao teo maro any ireo indépendant lazainao mihiditra ao anatin'la izy e ka irina koa reo mba ho tafa voaka amin'izay fotoana izay ny indépendant ny rehefa tonga ao tsy maintsy hijery izy aizy izy nidra izany maresia lahatra azy e ary araky ny teninao teo politika antoko politika andrazana izy amony tsy manana razana isika mianakavy rehetrarehetrareo de zay ok any angamba no hijerena azy amin'izay fotoana izay hoe anasa satria fotokevitra no ampidivina ao anatin'ny assemblée nationale ary zara tena rasa fa ny arema de manana ny heviny ary tena manana programme anasa fa tsy fantatry ny olona hoe inona moa le tena fotokevitry ny arema hoetindreo mitarika azy am'izao fotoana zao zay tsara ho fantatry ny tsirairay zao ohatsa mahatonga amtena zany presidentena solo hoe rehefa tena nieno a nanaraka ny zavatra misy atao rinany aloa kely ny sivy soroa arivo sy ny taorina kely an'izay maraka tonga an'ilay fonalasana ny filompanorona ny antoko moa zany tany amin'ny valo amby roapolo marsa tamin'ny taona roa amby roapolo sy roa arivo a de hoe isan'ny mantory ny filoha ankehitriny zany ny filompanorona ny arema zay ataoko hoe raha ny filoha ankehitriny ary de hoe tena ao an'ny mifampiantso fô na matetika tamin'ny président ratsiraka tamin'izany de zay ny ataoko nareo ty zany mirotsaky nareo arema fa rehefa tonga ry nareo zany mety nakoafandray amin'ny atokony fitondrana na koa mety hivadika hoe ny atokony fitondrana no mety hitodika daholo akaty amin'ny arema satria raha malala any am'izao fotoana zao na vokatry zao fotsiny hoe zareo samby zareo taony firiny samby te hilatsaka raha raisiko fohatra any amkahany any tany amy sixième zatsy narina fa nisy olona lehibe anakiray any naniry hilatsaka amin'ny anarany atokony fitondrana e fa tsy tafiditra izy a de nandeha izy indépendant tao anatin'la izy de zany hoe nary zareo samzareo ara zany a aiza marina moa le tena fotokevitra ary zay iny ataoko hoe lazaiko mazava eto a iza matohatsy ny olona eny an-dalana hoe monsieur le ministre de hoy za miteny aniny hoe loyauté envers le président satria tsy ho antsony olona ministra mihitsy ara tsy napetraka izy filoa président fa tsy midika nefa zany hoe za le anisany hoe oui monsieur le président oui monsieur le président monsieur le président manaja azy tanteraka raha aman-dreny izy a ary zay ny position antoko arema manaja tanteraka raha misy tsara ny ataonao de miteny izahay hoe tsara ny ataonao fa raha misy tsy mety ny ataonao de mijerikera kosa zay hoe tsy mety ny ataonao fa tokony ataovy an'izao szao zao zay ny fomba zany dia
langage fomba fiteny olona zany mbola tsy nahazo ataontsika hoe le toerana zany le teneninao zany ary rehefa nanao an'izany taolo ny teoria fa rehefa nahazo le toerana izy a presendena sola rehefa mandeha le tômobily presendena sola tsy an'olo zany fa le manaokariko manaokarika kela de vitre fumé miaraka misolomaso le banina mainty be de mitsatona tany amin'ny faran'ny to tsy azo tsony na laharana finday ary mety miofo na tsaitsozozoka mbola voaregny presentena zozoka ozy izy ianao rehefa mbola tsy tonga eo am'le toerana oka mba tsy aivoko fa brisy randrena solana efa ministre no nametram-pialana e nametram-pialana brisy randrena solo ary le nyteneko hoe pour l'intérêt suprême de la nation nametram-pialana aho satria tsy no ny antony maro misy olo misy ny tsy fitovizan-kevitra ho anatin'la izy a reny lazaiko tamin'ireny fitompialako ireny ka raha ozy izy ianao hoe rehefa mbola tsy tonga ao efa tao ahako noho ny ala fa tsy resy lahatra ahako a de aloko ny ala tsy nety le nisy olana mipetraka izany hoe brisy randrena solo am'izay fotoanazay am'izay mazay ary zay le lazaiko foana hoe io de vision ny arema ny arema dia tsy mitady toerana fa ny arema dia miezaka zy arak'izay hoe arema tanindrazana vahoaka zay nytanjony tsy mieritreritra vy izy navanana zay ary ao anatin'ny fifamatorany mpiatrika arema rehetra izay andrena sola rehefa tena mihinanao zany a zany ianao tokoa aloha de hoe telo andro ihany ianao to de nametram-pialana ianao revanche ty ataonao ty oaaminareo a ary am'le misy an'le fahefana satria raha jery anaty polisy de hoe manana fahefana be ny solomavamahoaka dia iakiandriandra ny akodomirana zany ty zavarity raha zao fandehan'zao a ary zay koa ny tena motivation anao amity hoe iatsakaanty indray mitoraky ty tsia atsika olon'ny finoana zoka ary tsika malagasy olon'ny finoana finoana no natonga mbrisy randrena solo nametram-pialana hoe tsy mifanaraka amin'ny tokony izy a ary mbola finoana no mitarika amin'ny brisy randrena solo ankehitriny amin'ny zavatra ataony ka raha ozy izy ianao hoe revanche tsisy revanche mihitsy le izy satria za nga mba mahatsapa hoe tsy any no eritreretina ilay nahary tokony hipetrahany brisy randrena solo ka nahatonga brisy randrena solo indray alefany aty amin'izao fotoana izao tary aloha ianao ny tena fanazavana mikasika an'le hoe ny caution de anisan'izany nisy olona nanampy anao hoe de ianao zany zao manana engagement amin'ireny olona ry satria redevable ianao zany metre zay kely izy manahino na brisy de la sola ataotsika aloha tonga de karany io zany nanampy anao sampandarahany volamena io satria avanana amin'ny fikirakirana an'le eto sa vade manjanaka tonga de valiko hoe sa vade manjanakaona zany tena sa atao hoe vade manjanaka sa atao hoe fianakaviana ny ray aman-dreny va de manjanaka bila indray ianao zany a de amen banga fotsiny ianao rehefa tonga any atsimbazaza hoe ny atao hoe vade manjanaka de maitritra hoe io ny masoa zay lazaiko hoe tamin'izany nametram-pialana de nametram-pialana ny arahana nanapa-kevitra tamin'ny vade manjanaka hiditra indray brisy randrena solo a rahana manapa-kevitra amin'ny vade manjanaka sy ny fianakaviana izany hoe fantatry ny rehetra fa manana finiavana te anao zavatra na soa ho an'ny firenena ho an'ny tandrazana brisy randrena solo fantatry ny rehetra fa antso mpanahy ny any brisy randrena solo izay ny natonga ny rehetra nanolotra hoe ity nyfanampenao de ozy izy ianao hoe le averina azaveriko indray le teniko teo ny antoko any no misangage ka raha misy ny tokony amerina ny antoko no mamerina zay raha misy ho ia ao anatin'la izy izany hoe zay ny engagement politika ianao anatina politika ianao a dia izay zay le hoe miditra aminarina ny parti ianao fa tsy miditra indépendant ny parti no mandray an-tanana ny charge rehetra zay tokony ataonao ho sacrifie anao zany ny famiy fianakavinao manoloana ty satria zao zavatra mitranga eto madagasikara tika zao mbola voatany amin'ny depôtre candidature fa tsy nareke presrendrena so tsy haiky mikanao zao zany hoe raha mpandara izy a de tratra ny redressement fiscal zay tsy tratra ny redressement fiscal de efa nanananana dossier tany amin'ny bian koa na ny paky a de nafanganina ny dossier misy arrestation a misy a de any amponja aloha izy am'izao fotoana zao a nefa ny candidature ny retenue zany ge ny ambiansy eto amin'ny tanàna reblesy ndray nasolo ka zay natao hoe ho sacrifie anao indray zany le famille ny fianakaviana akaiky a miratsika nahita tamin'ireny fotoana andro na solombavam-bahoaka mbola misy any fitarana am'izao fotoana zao mandeha chef de lehibena groupe parlementaire mihitsy zany de tena ireny aroa ny vicepresident ny président ny institution mihitsy so ohatra nyireny le mikopaka afo regny ka zay natoko hoe ho sacrifie anao to mitataina mihitsy zany a va de manjanaka ao anatin'ity engagement politika zay ataonao ty misy zavatra hevitra maromaro no nyredina voakany izy lah teo de raisiko izahko raisina tsirairay ny teny ianao am'le hoe sacrifice ny fianakaviana araka nyteniko teo aloha efa fantatry ny fianakaviana fa misy antso-panany ny brisy randrena solo de nekeny fianakaviana izany hoe vona hiatrika
izay tranga ny fianakaviana. Fa io nefa tiko apetraka, aza tiny fa ny parti politika Arima araka lazaiko teo foana de sady tsy mitanila avy no tsy mitanila havanana ary mbola veriko ihany ndraiky ny lalàna dia manakefa eto Madagasikara ka raha resaka ny lazainao teo hoe Brice Randrianasolo aiza ho aiza misy azy amin'ny resaka fiskalite teo Brice Randrianasolo tonga teto Madagasikara avy nampianatra tamin'ny oniversite tany ivelany a no navelany a dia togeto izy consultant manampy andreo association amin'ireny hitanareo ireny e mampianatra ny malagasy isaparitra izany hoe izay nisaorako ary nazavainy izay tamin'ny tomponandraikitra tao amin'ny fiskalite satria tsy maintsy mahazo any taratasy iny ianao ary nazavaiko tena mahitsy ary azo le olona mahitsy tomponandraikitra mahitsy ary tomponandraikitra mahafeny asany no andray lay izy ao anatin'izay tray izany hoe tsy nisy olana amin'izay fotoanaizay ianao ihany no olaza napiaraka tamin'ny oniversité tany ivelany ianao iny tompoko ianao ty sao de mba moramora vile nazahona an'le nationalité iny sao de mba misy 2 centimètres fa nyaminao any mangarara maty zao satria makasitrakfa natao anatin'irenyle danaofa fa ianao ny aina sy nahita ary nanaraka ny vaovao nisy teto nalitsy ny volana vitsivitsy tamin'ny fotoana lasa etsika fotsy de nyresana artikle karaha président ny repoblika ty moa zao tsika ty amin'ny fividianana sombavam-bahoaka fa hoe tena lono alagasy a andray an-tanana no zany fana ny ampetindresaka sy ndresahana tika aloha mba nytaninanao mila mangarahara tonga de valiko mangarahara sao de mba aona sao de mba vazah ianao zay de tonga de valiako mazava hoe ny rehetra Brice Randrianasolo tsy vazaha ary anisan'ny fanontaninana petra ny hitondrako anao etona ary izy tonao kelytsika nisy fotoana any a niasako tany iversité hoe tany ivelony hoe mampianatra vazaha de par ao anatin'ireo mpianatra ny encadreko ivoaka mémoire master 2 ingénieur nisy vazaha de vita ny mémoire an'zareo de ozy izy zareo fanontaniana apetraka aminao raha amse ozy izy de saka hoe mbola fanontaniana.